Voici fandarana vokariny sampany fampahalalam-baovao eto amin'ny Alliance 92. Voici renesinao isaky ny alatsinainy alarobia ary ny zoma amin'ny valo latsaka fefany alina. Famerenana ny talata sy ny lakamisy ary ny sabotsy amin'ny valo sasany maraina. Voici Vahiny ny fandarana ho izitsika amin'ny tean'io ity Frank Ramarson talian'ny famoahana ny gazety Corriere de Madagascar. Miaraba antsika indray ary tompoko lahy sy tompoko vavy eto amin'ity fandarana ho aizitsika ity. Miaraba ihany koa ny talian'ny famoahana ny gazety Corriere de Madagascar Frank Ramarson. Miaraba anao sinezy miaraba koa any ropiany zay menoantsika amin'izao fotoana izao. Ny anisan'ny vaovao azo lazany mbola ifatoan'ny mpanara-baovao moa zany dia ny lahateny tetsy Ambotsirorotra ny fanamariana ny fahatsiarovana ny fito febroary azo lazaina fa nanaka-danitra moa zany ny lahateny ny Flora Joel namerively ny Flo Miralahy teo aloha ny Amiral Ratsiraka sy Ngara Valomanana inona no antika amin'ny Corriere de Madagascar n'le lahateny teo zany. Ny hita tamin'iny aloha dia hita marina fa chef de guerre Njamato Andra Joel raha izy milaza mametraka ny teny Flon Tetezamita dia aloka ngamba fa tsokitsoko manao reny cérémonie reny koa izy commémoration de ton zavatra miendrika ampahamendrehana sy ampifahendrena fa tsy eo anao kory nanao discours de guerre izy ny teny frantsay. Discours na mpitolona zany ny tena mariny satria enao mitady anao cérémonie mpanjakana lanona mpanjakana amina zavatra zay nitranga zany tamin'ny fito febroary tsy afaka manao zany ianao fa le teninao kosa zay tsy mitaky fitoniana tsy misy fampiavahana fa dia toko fotsiny ngama hoe ataka en règle izy ny teny frantsay any Njamato Didier Ratsiraka sy Marc Valmana atoko ngama fa tsy lahateny Flony Tetezamita zany zay soratra anatin'ny feuille de route chef de l'État mazava ho azy zany fa raha zavatra nitranga tamin'ny fito febroary dia ohatrany togagagaka ihany mipetsaky na ny communauté internationale azagaga ankolaka ny lazainao ianao tsy mila n'le amnistie ankolaka ny lazainao hoe misy ny didy jadona misy ny titoerana fa firy-taona moa zay ianao tamin'ny Tetezamita tsy telo taona tsy manao fifidianana tsy manome datina fifidianana zany zao dia hitatsika ao anatin'izay kabary zay fa le kabary tonga ohatrany ty fitena ihany ohatrany le hoe mifikotra ao anatin'ny fitondrana anatin'ny fitondrana Tetezamita ary manao zay tsy atimombana le siny ny feuille de route ary hitanao ihany zany sinezy am'izay ataontsika hoe zava-nitranga tatoato dia hita mihitsy zany fa mbola tady anao fitondrana tsy refesy mandidy eo amin'ny présidence zany hoe zay manao kilabao sy miaraka amin'izay ministre manaraka azy ny premier ministre mazava ho azy ny tsy tonga tany premier ka eo mampametra-panontaniana maro inona no antony tsy nahatongava amin'ny premier ina moa no alain'ny premier ministre any amin'izay cérémonie zay na mouvance zay ity zao fa famouvance manao le cérémonie fa magnino koa tsy manontany ny olona inona tsy nahatongava membre Coutoirville zay lehibe congrès Tetezamita tovy ny rang protocolaire zay mbola Njamato membre Coutoirville no ambony premier ministre fa moa ny premier ministre no enjehana izy premier ministre de consensus d'union nationale ka ataoko ngamba fa tsy ny cérémonie misasa miteny dia nisy olona maty dia tsy tonga ianao miady amapaty tsisy miady amapaty io fa magnina koa ary ianao raha manao cérémonie amin'ny mito zany amin'ny volana mars Thierry Sonera tamina faty an'la Gaston sy namonona tsikelikely amin'ny monjanjoany ny tompoko lahy zay voativitry mibala maty izy motona avy eo zany toko nijery anao koa zany sy izy zany zava nisy zany teto Madagasikara maninona koa zany eo natsingaka ny olona hoe averina le Holocaust nisy hoe tamin'izany nisy commission d'enquête ary ny tena prisany malaina ambavany satria zay tamin'ny Révéle Salama ary ny tonga ny commission d'enquête tao tamora dia général Amarzotovo isany nadadina tao zay isany nadadina zao toko larazafina miantso général Coutoir John zao avy any amin'ny tamin'ny Andro Ratsiraka nisy mpanomotsaina ro natsona tena dia nijanona teo tsy natao tsony ny enquête navalona ho tantara le enquête fa Njamato Zafy Albert zany tsy nety hoe ampidirana any amin'ny fitsarana le izy hitanao tsara zany fa zareo samby zareo avy any sisiny any amin'ny province mahay fantamo ny tsika moa zany dia nentina tany amin'ny fitsarana ny Ngara Valomanana io zany izy zao dia ny azy moa mbola mandeha cour d'appel mety voafafa ny article 16 ny feuille de route any io fa aza mampamaitso fendro ny vahoaka malagasy
raha nefa ianao mitady apaisement mitady ataontsika hoe fampiavahana mitady hoe misy iny amin'izy ity nefa tsy zany ny kabary ataonao fa kabary filanady kabary ataoko hoe fanaratsiana ny filoteo aloha fa mba milaza kosa ny matoa filoha revinaka no fividianantsika mba tsy fikiranao elo am'le seza ary milaza koa hoe hilatsaka avy anao sa tsy hilatsaka zany ke zavatra tsara fatara zany izy tena taloha tsy hilatsaka fa raha milatsaka izy zany de appliqueo encore cotonneau fazenanao fanokana-panjakana dia mahamamindreo zay tsy mahazo milatsaka na izy misy azy ary tsika no sonino akoro fanazana zany Frank Ramasona nisy tompona ndraiky mpanjakana ambony ihany koa nefa tazana teo Ambotsirotra maly nisy zao ny ministre izy ty défense moa zany ministre ny fiarovam-pirenena izy moa izy tamin'ny androny 7 févroary tsy lehibe l'état-major nefa izy toa tsy vo enquêté izy toa tsy izy zavatra mangaka ny olona misy io tsy resako eto ny anarany olona koa zay tamin'ny 10 aogositra izy mihitsy nandray an'le ataontsika le émissaire voalohany tery am'le barrage tery aflo teo koa izy nedinedina teo izy ka zany zavatra zany io de teo koa reo ataontsika hoe GMMR tahaka ny rarina teo daholo zay tamin'izany 7 févroary zany mbola niaraka hatramin'ny vao nanonganana amty Ngaravalomano no tourné niaraka tamin'ny Ngaravalomano reny ve zany le lamba mainty lasa lamba fotsy hoe ny tany lasa lanitra aky nytenen'ny reny zany zao de mifotsina teo amin'ny Botsiroto zany tamin'ny 7 févroary zany reny olona reny ka izy moa zany tianao resahana Andriamato Rajoelina zay zany fanontany le olona niaraka taminao niaraka seza taminao avy saina daholo le olona niaraka tamin'ny tsiponina tsara de ho hitatsika eo ary anao zany naza hoe tsy manaiky an'le amnistie nefa anao manao soniny nefa nampanaovanao soniny na manao le feuille de route zany hoe eo zany mahasiovy logika ihany satria zay tingama ataontsika hoe le fahaizana mitondra fahaiza manao le zay mahatonga ty vitan'ny ty tsara tatana mihitsy satria any ambony de efa misy lesoko angeza be zay ataontsika hoe amin'ny mpanao politique amin'ny mpitondra am'izao fotoana zao de manjary io mikatso le feuille de route mikatso le tondrozotra satria azony sa tsy azony dika le tondrozotra zay mbola fantanina petraka ianao eto am'ty fiandarantsika ty fa ohatra hoe tsy azonareo dika le tondrozotra tsy azonareo de avao fotsiny zao de zay atao zay tianareo atao tsy maninona nge fa le aza-pijaliana le vahoaka am'izao tolo-bahoaka zay lazainareo fanovana ny davin'le bahoaka fa aza miverin-dalana amin'ny zavatra zay atao fanazana zany misy an'le fahasarotana am'le fiaraha-mitantana Frank Ramasona am'izao fotoana zao misy le fahasarotana ka hitanao tsara zao fa ny présidence hitanao tsara hoe fangalana andraikitra zay laireo ministre sasany zay niaty tamin'ny Andriamato Rajoelina daholo nge reo zay mahana problème ministre ny fitsarana ministre ny polisy ministre ny serasera ministre ny transport tsy tena fa tsy reo fotsiny fa misy ministre movansafa reo zany tiko lazaina aminao hoe am'izao reo zany zany manao violation na feuille de route tsika miteny zao ka maninona zany tsy mahakandraikitra le filohan'ny tetezamita tsy fa tsy maintsy premier ministre foana lazany fa tsy manao inona le premier ministre raizina ambony grève CCS raizina ambony le mpitsara sy ny polisy de lazany tsy manjary andraiky ty izy hoe roa izy le ministre reo tsy mety maka décision le filohan'ny tetezamita de zay no ataoko eto hoe tokony isy ihany zany hoe mana le comité de pilotage majorif sy Ambotsirotra nefa nikibaya kelika ihany ny sasany ohatra reny io de le famarotana an'le fiaramanidiny zay vidin-Ngaravalomano 60 millions de dollars mandeha ny conseil des ministres de milaza ny fiadidian'ny république filohan'ny tetezamita hoe io le izy de efa misy olona roa de 5 tapitrisa dollars mividy de efa hoe anjarany gouvernement zany didy manapaka manao le contrat fa azy koa nisiny zany hoe de tsy ataontsika hoe vaty mafana menan'le premier ministre sy le ministre transport raha manaiky anjara azy ny azy fa tsy zany ny vidiny eo ny marché tsena resapirenena 5 millions de dollars ny vidiny eo raha mbany indrindra aveo manao milatsoratra momba an'io anao de misy mitabataba avy any ambony any avy any andafy misy azy hoe avelanao andeha io fa ianareo aza mikasikasy anareo de sasany azy miteny hoe ina moa izy sy 10 tapitrisa dollars no mampalelo anareo am'le hoe écart de prix zako azafady 10 tapitrisa dollars mitapitanjavatsy avy fa maninona société
frantsay zay mivarotra pièce détachée na kojakoja na fiaramanidina zay kely le bourget le aéroport le bourget miaraka amin'ny cabine anankiray no manao azy fa hoe nanao les transactions tokony ataon'ny primature zany sy ny gouvernement zany mamerina le rapport d'évaluation mihitsy io nge le ao anatin'ny tontolony ataontsika mpivarotra fiaramanidina de kely restreint au marché restreint ka hitanao tsara zany fa raha ohatra tsy otsonga aratsy velona misy enquête rapitsa afaka apitsa izy anovo tsy ny gouvernement izy mialapala tsy zany nanao finean'io nefa zany zavatra ataoko zany zavatra hitanao mihitsy zany fa tena zavatra aberration total zay le misy anatin'io tsy miresaka koa le hoe la affaire l'hélicoptère zay mividina zany koa mbola misy tantara maro koa momba an'io dossier momba an'le mividina tamin'ny rotaony sa oviny tsy haiko fa zany zavatra zany zao potra tsy kelikely dolo rehefa affairana bois d'euro sy namany de hoe tsy manday andraiky c'est le premier ministre nefa zavatra faty mafana zao nomena azy ka zay ho nataoko hoe tsy misy zany le ataontsika hoe fiatsarambela tsy mibetsaka zany sy ady apitaka fotsiny imagine toa tonga tany amin'ny toa amin'ny premier ministre tatambotsirota tsy laza ndreny hoe de miaraka amin'ny mouvance graduelle des jours alors tsy mankamika za ohatra solution sage ary zay manentsika azy amizao hoe anao tsy nitolona anao zao izy ny premier ministre du national avy any mouvance Safy Albert teo fa nazanona tsara izy nisy délégation conseiller ministre Rambainy tamin'izany fotoana tamin'ny juillet 2009 tany Bruxelles tona dossier izy mihitsy ny diplomate nitenjeny Union européenne hoe hiady ny dossier Madagasikara ina ny zavatra tsara ta tsy ngaratsirahoana nanao mibahana tao hoe mahajanony dossier tamin'ny ministre Rambainy tamin'izany Asandriamanjato ajanony de tsika mitraina tamin'izao ohatra ny Union européenne izay ireo manko zay mbola tsy manala an'le tantara mitolona koa de io manale tolona tamin'izany de tsy manala an'le iza le olona fa de miteniteny foana amin'ny radio amin'ina hoe le malemy le premier ministre zao raha nalemy ve izy voter nanao conférence le DST ohatra hoe ina nalehanareo tany amin'ny tranitojo ravaloma sady lavitra an'izay fa tany ambadika tany hoe mety nisy chute-na sofindray le lehibe ny DST ka tsy fantatro hoe azo manao se justifie tahaka ny ministère ny transport le SCC namany tsy maintsy se justifie ka hoe ianao milaza hoe mety tsy mety le tsy maintsy alamina tsy maintsy alamina aingana degna aroka koa zay le kabary fiatsina ianao mitady fampiavarana mitady réconciliation mitady zeta ina nefa ianao tsy mikabary ohatrany sy manao kabarina chef de guerre ia soronanao Frank Ramasona teto amin'ity fandaranao isika tamin'izao andro anty misoratra anao siny izy matampitafandray ary tompoko lasy tompoko vavo amin'ny fandarantsika manara fandarana vokarin'ny sampany fampalalam-baovao eto amin'ny Alliance 92 renesinao isaky ny alatsinainy alarobia ary ny zoma amin'ny valolatsakafo efa ny alina famerenana ny talata sy ny lakamisy ary ny sabotsy amin'ny valo sasany maraina